Ndray mba vao mahakasika ny vaovao ny fahasalamana kosa indray mankalaza ny 50 taonany ny karakarana ny tontolon'ny fahasalaman'ny mpiasa sy ny ankohona ny amita amin'izao fotoana izao 50 taona raha olona ho izy ireny 50 taona dia efa azo lazaina fo olona efa lehibe tokoa dia manana ny tantarany ny amita ao anatin'izay 50 taona ny jorony izay. Amita na tompahasalamana iombonan'ny orinasa dia tompom-pitsaboana mikarakara ny fahasalaman'ny mpiasam-pikambana ao aminy sy ireo vady aman-janany. Niforona tamin'ny taona 1975 ka orinasa 7 no mpikambana tamin'izany. Donc j'ai pensé que si on essayait de fournir quelque chose d'un peu différent, ça serait pas mal. Alors on a essayé. Et surtout avec, par le biais des traitements, bien sûr un petit peu plus chers, on raccourcit les arrêts de travail. Tsy mitsahatra ny miezaka manatsara tolotra omeny ireo mpikambana ao aminy ny amita. Fomba iray anatanterahana izany dia misy ny fivoriana fanao isam-bolana izay atao miaraka amin'ny sampandraharaha isan-tokony ary misy ihany koa dinikasa sy ny traikefa hifampizarana amin'ny fotoana ilana izany. Ankehitriny dia 57 no isan'ny orinasa mpikambana izay misy mpiasa 2,000 raha totaly miaraka amin'ny vady aman-janany ireo mpiasa ireo dia mahatratra eo amin'ny ray hetsy eo. Latsakembika 500 ny karaman'ny mpiasa no enti manodina ny orinasa ka raha 100 alaina amin'ny mpiasa ary 500 kosa avy amin'ny mpampiasa. Mba hahafahany mandray an-tanana ireo mpikambana ao aminy dia manana tompahasalamana na dispensaira 6 ny amita ary manana tompahasalamana eny anivon'ny orinasa afaka bavalo na sita mba hahafahany mikarakara sy mitsabo ireo mpiasa eny amin'ny orinasa iasany. Amin'ny mahatompahasalamana iombonan'ny orinasa azy, ny andraikitra voalohany sahaniny dia ny fisorohana izay ahitana ny fizahana ny toeram-piasana, fitsiriana ny mpiasa voahiditra, ny fizahana isan-taona. Voafaritry ny lalàna mifehy ny tompahasalamana iombonan'ny orinasa koa ny fampiofanana ny mpiasa ho mpamonjy voina. Tsy adino ny fisorohana voafaritry ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka mikasika ny fizahana ny reny sy ny zaza. Ny fitsaboana ankapobeny dia ahitana fandraisana an-tanana ny voina tampoka, ny fanjidiana vita eny amin'ny tompom-pitsaboana, ny fizahana ankapobeny mpiasa sy ireo vady aman-janany, ny fizahan'ny mpitsabo spesialista. Manana karazam-pitiliana maro koa ny amita toy ny radio, ekografia, laboratoire, ECG sy ny sisa. Manana fiara ny amita izay natao anamora ny fitaterana ny mpiasa, ny fanafody ary koa ny marary. Mba hanatsahana hatrany fitantanana dia miezaka hatrany ny amita anaraka ny teknolojia avolenta amin'ny alalan'ny fikirakirana ny informatika. Anisan'ny tsangambaton'ny amita amin'izao 50 taonan' izao ny fametrahana ny fomba fiasa vaovao amin'ny alalan'ny informatika mba ho fanomezana fahafaham-po ny sarambam-behibahoaka sy ho fitsinjovana ireo mpiasa tena ary koa ireo be antitra dia miezaka ny amita andray an-tanana azy ireo. Ankoatr'izany dia ny laboratoara dia misokatra ho an'ny be sy ny maro. Marihana fa voatsiely izay no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fankalazana ny 50 taonan'ny amita. Tamin'izany fotoana izany no nanapahana hevitra fa ho avoazina ny sary famantarana ny amita.